sana. Ao catu que rehetra ny tokatrano indray ny ekipa rehetra tao anatin'ity fandarana mibity ary ity ampandohana izahay dia manasanao iaraka aminay hatramin'ny faran'ny fandarana araka nefa mahazatra anao foana dia miezaka izahay no mitondra zava-baovao anao amin'izany andinin-tsoratra masina vaovao ihany koa misolo ny fiarabananao tsongaina tao amin'ny estera toko favalo ny andiny fahenina manao ny anaran'i jesosy ka ataoko ahoana no fijerin-loza anjoropiray firenenamiko sy ny fandrinianan'ireo izay ray firazananamiko Zay ny tsotra masana karazay no safitinay ho anao tany atokatrano tany tamin'ity androany ity ary otoy ny fanaontsika sandy ary tendontsika iaraiteran'andriamanitra indray Ufani rinizar
Kisakini mahenwa namahita suratawe kafari tetsarukanao kristini zani ni ariperi tinamani nalatsatrayana Sunitani Jesusi yo wo wo Papa de fita mbuyana me fade a faka mane sutatani mwani tenana Tante intifu me quando pisa Azul, quatro, de, vinte, nefo, com
Sampai jumpa.
tsy ho zakanao fa mandirery lalao tsaro tsy andao ma tsiaro very sy mantra veanao Jesô no atso izao anio izao Izay vavaka tena viao ampo reny avoko Kavaliny anao isanany izao asi Di Dio fizao a ta Ta diavo gesso Fisi mi ta diao na Jesus, meu Deus,
Sentuaku tumani rei
jeri. Rebi tebi dia dinsaina manjera kai mave fanai uanya miniso itaraina aiza siwaizare tapitala kale fanatena nasi Nuana asi manji uta vida unirihina Hansa kivi Fama yereza Hani yefa Fanatena nasi finuna Tsimanchi uta vida wawa Tsimanchi ta vida anya urina Fanatena nasi finuana asi manji uta vida unirihina Zakivi fama yereza yereza ani yefa fanatena nasi finuna tsimaintsy tafita wawa tsimaintsy tafita ani aurina Rijeso tompoa manaiky sahai Fake finuna, ti am fitiavana, fama tu kianawo, ia chaure, yanau pandana, kahau kailamna. Rite so tumpuo, manaik sahai, fake finuna. Siam fitiavana, famatu kianawo, ia chaure, yanon pandamna, kahau kailamna. Fanatena nasi finuana, asi manchi uta vita unirihina. Aza kivi, fama yereza, yerezo, iji yefa. Tena nasi finuna Tsimaintsy uta vita wawa Tsimaintsy tafita any aorina Fanatena nasi finuana Atsimaintsy uta vita ao nirihina Aza kivi Fama yereza Maereza Ani yefa Fanatena nasi finuna Tsimaintsy uta vita wawa Tsimaintsy tafita any aorina Tsimaintsy tafita any aorina Jangan lupa
manakize tena tanyano katsimaji dezena jindra kindra kaza miatra minyena amazing amyaru ani deizon ta Jesus, e tu
Tiana ity dia loha hevitra somary hafa noho ny fandraisintsika hatramin'izay indray no hoentinay aminao anatin'ity toriteny anankiray tia amaha kristianina anao, amaha kristianina antsika, inona no anjara andraikitra hoentinao eo amin'ny firenenao? Izay no loha hevitra hoentin'ity mpanompon'Andriamanitra anankiray tia atao anatin'ity toriteny ity. Ampifaliana no antsoina tao an-tokantranonao amin'ny anaran'i Jesosy. Sarana ny tompony hanome antsika an'izao fotoana izao ahafahana miaraka tratrany miarivavaka sy isaorana ny anaranao ry ny Andriamanitra tsara noho ny fitiavanao anay anomezanao an'izao fotoana izao ahafahany teninao hiainana indray mitenena araka ny fombanao satria raha fa miteny ianao dia mitondra fanasitrananao anay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny bokin'i Estera no jerentsika toko fahavalo andinin'ny fahenina amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa ataoko ahoana no fijery ny lozanjon'ny fireneko ary ataoko ahoana no fijery ny fandringanana ny havako. Mpanjaka vavy Estera, rehefa lasavadin'ny mpanjaka izy dia tsy nianona fotsiny tamin'ny toerana izay nametrahan'Andriamanitra azy fa nahafantatra fa matoa izy tonga teo amin'ny toerana io dia misy programan'Andriamanitra izay nomen'Andriamanitra ho an'ny fiainany. Ary ho antsika tsirairay avy dia sendrasendra akory ny toerana izay nametrahan'Andriamanitra antsika, fa misy fandaharam-potoanan'Andriamanitra hitondra fahasoavana ho an'ny mpiarabelona amintsika, hitondra fitahiana ho an'ny firenentsika. Ary izay zavatra izay no nataony Estera. Aza mieritreritra ianao hoe ny mpanao politika dia ratsy, ny miditra lalina amin'ny fiainam-pirenena tsy tena mety, mandoto ho fiainam-panahy, fa any mihitsy no isehontsika fa tena natsoan'Andriamanitra isika. Andriamanitra dia niteny tamin'ny alalan'ny mpanompony Letisia fa i Jeremia. Ny zavatra nambaran'Andriamanitra tao anatin'izany dia izao, hoy izy amin'ny Jeremia toko fahavalo ambin'ny folo andinin'ny fahafito hoe vetivety aho dia milaza firenena sy fanjakana, ongotako sy azerako ary oravako. Nefa raha miala amin'ny ratsy izany firenena ny teneniko izany a, dia anenenako kosa ny loza izay nokasaiko andeha hamelezako azy. Ary vetivety kosa dia milaza firenena sy fanjakana, aoriko sy amboleko. Nefa raha manao izay ratsy eo imasoko izy ka tsy mihaino feko, dia anenenako kosa ny soa izay nolazaiko anasoavako azy. Tsy ny olona akory no mitondra ny fanjakana na manangana ny fanjakana na firenena, fa Andriamanitra mandrodana ao anatin'ny raim-pimaso. Nefa Andriamanitra ihany koa afaka manorina ao anatin'ny raim-pimaso. Tsy afaka manatanteraka an'izany anefa Andriamanitra, fa mila ary mila anao ihany koa ho fitaovana ampiasain'Andriamanitra eo amin'izay toerana misy antsika tsirairay avy. Nanendry antsika Andriamanitra
ny antso antsika Andriamanitra. Sy isika rehetra akory no hitondra ny firenena. Fa misy olona efa nofidiana Andriamanitra. Hitondra izany. Ary manana antso manokana. Araka izay efa niantsoan'Andriamanitra azy. Atao amin'ny bokin'i Jeremia ihany. Toko voalohany teny fafolo dia izao ny ambaran'ny soratra masina hoe: ary indro aho manendry anao izao andro anio izao, anapahefana ny firenena sy ny fanjakana, anongotra sy anjera sy andro sy andrava ary androtana ary anorina sy amboly. Izaho sy anao dia ambaran'Andriamanitra hoe notendren'Andriamanitra androtana, andrava sy ny andingana zavatra eo amin'ny firenena, nefa ihany koa najoron'Andriamanitra anorina sy amboly. Ka inona ary ty arotana, inona ty azera, inona ty oravana? Tsy fanjakana akory no oravantsika, fa ny asan'ny maizina izay miseho amin'ny firenentsika, ny asan'ilay ratsy izay manakorotana amin'ny firenentsika, ary nitendren'Andriamanitra isika, mbola hatrany am-bahoaka isika dia efa nitendren'Andriamanitra, hitondra fahasoavana ho an'ny firenena, hitondra fiainana ho an'ny firenena. Be dehibe nge ny olona mieritreritra hoe manao faminaniana dia hoe isy raha mandrika, miteny ihany koa ny olona hoe raha zao ny zavatra mitranga hopotika ity firenena ity. Fa isika zanak'Andriamanitra tsy navelan'Andriamanitra iredirety toy izany, iteny zavatra tsy mahasoa toy izany, fa raha nitendrena isika dia androdana ny asan'ny maizina, andrava ny asan'ny devoly amin'ny alalan'ny vavaka, fifonana ataontsika amin'ny alalan'ny vavaka, fanafahana ataontsika ary ny zavatra kendren'Andriamanitra dia izao, hitondra fahasoavana ho an'ny firenena hatrany. Koa dia aza mamy mihaino ndray faminaniana alainga ireny ianao hoe misy olona miredireidy mikasika firenentsika, fa ty firenentsika ity nge firenena tahian'Andriamanitra, firenena soavin'Andriamanitra, ary tsy mandringana an'ity firenena ity Andriamanitra raha mbola eo koa ianao zanak'Andriamanitra, raha mbola eo koa ny mpanompony izay afaka hitondra soa amin'ny alalan'ny teny sy faminaniana izay ataontsika ho an'ny firenena. Indray mandeha misy tantarana mpanompon'Andriamanitra anankiray atao amin'ny Baiboly izay inonko fa efa nandalo tamin'ny masonao, atao amin'ny bokin'ny Nomeria toko faharoa amby roapolo. Io mpanompon'Andriamanitra io a dia nikaramaina. Nikaramaina izy a anozina. Nikaramaina izy a hiteniteny foana. Kanefa dia niteny Andriamanitra hoe tandremonao miteniteny foana ny amin'io firenena io. Hoy ny andiny faharoa amby roapolo roa ambin'ny folo amin'io Nomeria toko faharoa amby roapolo hoe: ary hoy Andriamanitra tamin'ny Balama, aza mandeha miaraka aminy na manozina izany firenena izany fa voatahy izy. Firenena voatahy firenena. Ka n'iza n'iza anozina ianao kosa aoka ilaza soa an'izao firenena izao. N'iza n'iza hiteny zavatra hafahafa ianao kosa natsoan'Andriamanitra hitondra fahasoavana amin'ny alalan'ny vavaka ataonao, amin'ny alalan'ny fanafahana ataonao, amin'ny alalan'ny fifonana ataonao, ninina faharatsiana hitanao, tsy natao iresabe an'ireny akory ianao, tsy natao hitondra fanakianana na izay hevitra manokana na izay fandresen-dahatra manokana, fa ny antson'Andriamanitra ho antsika kosa dia hilaza soa an'ny firenena, hitondra fahasoavana ho an'ny firenena, hitondra aina indray ho an'ny firenena. Araka ny tenin'ny Tompo teo, vetivety nge izy dia afaka mahatsangana indray satria misy ianao ilay miala amin'ny ratsy. Araka ny tenin'Andriamanitra, bokin'ny tantara faharoa toko fafito andininy faefatra amby folo, izay olona natsoan'Andriamanitra amin'ny anarany ihany igny no afaka manetry tena sy hiala amin'ny ratsy fanaony, amin'izay fotoana izay Andriamanitra dia miaino any an-danitra, manasitrana ny firenena. Tsarovoriavana fa afaka manasitrana ny firenentsika ny Tompo. Tsy dia tena misaotra an'Andriamanitra ny fisian'ny mpanao politika maro, ny fisian'ireo olona mirotsaka fidiana maro, fa saingy kosa ao ambavantsika ny teny, ao ambavantsika manompon'Andriamanitra ny teny, hitondra fahasoavana mandrakariva ho an'izao fireneny izao. Ny zavatra nataony ity Balama izay nasaina nanozina an'ity fireneny ity dia afaka nijoro vavolombelona izy hoe izany ndray naomenao volamena eran'ny tranoko aza, tsy afaka hivoana amin'izay raha ambaran'Andriamanitra ho an'ny firenena. Ambaran'Andriamanitra aminao izany izao, marina fa ho avy ny fandravana izao tontolo izao, kanefa kosa tsy misy izany faharavana izany rehefa eo ianao mitsangana hitondra fitahiana ho an'ny firenena. Amaranantsika azy dia hoy ny bokin'ny Salamo faefatra amby telopolo andininy faharoa ambin'ny folo. Ny zavatra amaranantsika azy dia izay ambaran'ny Tompo aminao manokana amin'ity fotoana ity dia izao hoe: n'iza n'iza ianao maniry fiainana ka ti andro maro
ahitanan so de arovy ny lelanao amin'ny ratsy ary ny molotrao mba tsy hiteny fitaka aoka hiaro ny lelanao amin'izay ratsy rehetra ianao arovo ny sofinao amin'ny teniteny foana tsy masoa ho an'ny firenentsika ary aoka ny molotrao tsy hiteniny fitaky ny devoly hitondra faharavana fa andriamanitra dia mbola vonina hanangana ivavaka isika ary ametraka an'izao firenena izao natrehan'andriamanitra fa firenena tian'andriamanitra ny firenentsika ary firenena voatahy ny firenena izay nomeny antsika anondrika alohantsika ivavaka isika misaotra anao andriamanitro noho ny fahamarinanao izay nambaranao anay tamin'ity andro an'ity fantatra tokoa fa ny devoly dia mierona mitady izay arapany hitondra fandringanana hitondra fandravana hitondra orooro fa ianao kosa jesosy kristy io raha tonga amin'izao firenena izao dia hitondra fiainana ary fiainana be dia be misaotra noho ny fampiasanao olom-pirenena maro mbola afaka manangana indray an'izao firenena izao satria firenena tsy foinao kristy io efa natolotra anao madagasikara ary madagasikara ihany koa dia anao fa noho ny teninao androany adia fantatray fa afaka manitsy ny fiainanay tsirairay avy ianao mba tsy hiteny fitaka tsy hiteny lainga ny vavanay fa izay ambaranao ihany satria firenena voatahy ny firenenay dia amin'ny anaranao jesosy no anaovanay an'izany vavaka izany misaotra indrindra tompo amen sambatra ny firenena izay manana an'i Jehovah ho Andriamaniny efa matetika ihanao angamin'izany andinin-tsoratra masina izany a ary mety hoe manoloana zava-mitranga eto amin'ny firenentsika dia mety mieritreritra ianao hoe inona moa ny azonao atao amaha kristianina anao a dia adidy sy andraikitra lehibe ho anao ny mitondra mbavaka isan'andro ny firenena misy anao satria izay no andraikitra lehibe napetraka ny tompo aminao mino sy manan-teny izay fa lesona vaovao ho anao indray izay nentinay taminao teto androanyizany a ahafahanao mametraka ao anatin'ny programmanao isaky ny tontolo andro hoe fotoana hoentinao hitondra nambavaka ny firenenao ny ora ohatra izao na ny ora ohatra izao ao anatin'ny tontolo andronao izay ny afatray ho anao androany a anaraka heritsika dia rehefa avy eo indray misy ny vahiny maromaro izay efa mizara vaovao amintsika rehetra ny tokantrano any zary lova sy anjara ory madagasikara ory tompomba tsinjovy no sindra zanay arovy toroy lalana sidinika mba hiatananay madinika tompo ô tompo ô raha mafiny alonjano tompo ô tompo ô hampangino sisakano alonjano hazata mahitangano tompoa kasihiaranay tantano zao tolori tanana avuti fatsimbutri anetsimbutri zai budu siadala fayanau malala tani sua tani tsara ira rikutia marara sy anjara ory madagasikara ory tompomba tsinjovy no sindrazanay arovy toroy lala
masidinika, bayatananay matinika. Tumpuo, tumpuo, ramafinyalunjanu. Tumpuo, tumpuo, apanginu sisakanu. Toetra anankiray mampiavaka ny kristianina ihany koa ny fanohanana an'ireny asa fanompoana ireny, izay no mahatonga ity fotoana anankiray ity natokantsika andraisana vahiny, satria izy ireo dia manana ny zavatra ho karakaraina ao anatin'ny asa fitoriana ihany koa anatanterahana ny didy aman'andraikitra izay miandry azy ireo ao anatin'ny fiangonana misy azy. Isan'ny sampana anankiray mikarakara hetsika goavana androany alahady ao Tsahamanitra ny kate Ambatofinaika, ao ihany koa ny katekate Juliara izay anatrana azy ireo ao anatin'izay zavatra ho ataon'izay. Tonga eto ny mpampianatra ao anatin'ny kate Ambatofinaika anamafy amintsika rehetra ny tokantrano ana mahakasika an'izay hetsika ho ataon'izy ireo izay, dia ho raisintsika mpitiavana be loha Martin dia faly miarabanao izay tonga soa atao anatin'ny fandarana miobi. Fandarana miobi amin'izao lahady marana izao, anao hetsika goavana be tokoa ny kate Ambatofinaika sy ny katekate Tuileara. Tena ngeza io a, raha misy ny fampisehoana ngeza angamba dia anisan'ny ao anatin'ny filarana ngeza io fampisehoana izay atao anohan'iva ao Tsahamanitra io, dia manasa antsika rehetrarehetra ho tonga maro be mihitsy, hoeto daholo ny ankonana, hoeto ny sakaiza rehetrarehetra, ny namana, ray fiangonana. Io tsy anavahana finoana hoe finoana atsy ihany makany finoana ohatran'izao ihany, fa tsy anavahany na malagasy ianao na vahiny na iza ny iza, tena afaka hitatasika be io fampisehoana an-tsehatra ataon'ny kate Ambatofinaika sy katekate Tuileara anio ariva io. Tsara angamba Martin, ampatsahivina amin'ny any tokantranao ny inona ny lohahevitra lehibe a hoentinareo asongadina androany, izany hoe ny kate Ambatofinaika sy ny katekate Tuileara, ao anatin'izany ihany koa mety misy ny olona any tokantranao ny maniry ny andeha androany ariva ao Tsahamanitra, amalifisy tsara ilay fotoana hoe amin'ny firy a, raha mbola tsy nahazo tapakila ihany koa izy dia aiza ny tokony alehany a amin'ny vidiny otriny izay rehetrarehetra izay. Ia, ny fampisehoana tao androany ariva dia mitondra lohateny hoe lanitra sy afo be, lanitra sy afo be. Ny tapakila dia mbola misy vitsivitsy izay ho amidy any toerana amin'ny fotoana ny fampisehoana androany izany. Ny vidiny dia 3 arivo ariary, 3 arivo ariary ny vidiny mahatafiditra olona anankiray. Rehefa vita ry ny androany a, mety anahoana kosa indray ny programan'ny kate manaraka, tsy mialanavitra an'izay hoe mitory amin'ny alalan'ny hira izay nareo amina fikambanana mpihira anareo. Ny kate Ambatofinaika moa dia miara-miasa amin'ny sampana maro, miara-miasa amin'ny sampana eo anivon'ny fiangonana samihafa, betsaka nefa niara-miasa tamin'ny kate Ambatofinaika ary mbola ho betsaka koa mbola hiara-miasa amin'ny kate Ambatofinaika. Ny zavatra atao manaraka dia rehefa vita ty Tsahamanitra ity dia hoezahanay ny tondra ity hetsika goavana ity tety an'ny Madagasikara raha sitrapon'Andriamanitra. Etepa maranana ry Martin, inona no afatra farany manampijery any tokantrano ahatonga anazy ho tonga maro be anotrana ny Tsahamanitra androany? Afatra farany a, tongava ianao mijery io dia tongava ho eto ny ankonana, eto ny namana, fa tena tsy anenina ianao a ahitan'izao sehatra raha ariva izao, dia tongava fa tena ho raisinay ampitsikina ampifaliana ny fahatongavanao ary hery lehibe ho an'ny kate Ambatofinaika sy ny kate Tuileara
ny fahatongavanao maro be aho ho voninahitra andriamanitra rery ihany izay ny afatra avy amin'ny kate ambato vonaky andro any ariva amin'ny telo ora tsy diso ny fotoana ho atsahamanitra kate ambato vonaky sy ny katekate tsoliara no hitanao ao a anaraka iran'ny kate anankiray antsika dia hitanao indray rehefa avy eo fahiny hafandray ihany no hifampizara vaovao io vady ny devoly sy ny asany rehetra izahay fampianaran-diso hoetiny satana mitaka anay lavinany tsekenay vadiny devoly sy ny asany rehetra izahay izahay fampianaran-diso hoetiny satana mitaka anay tsia tsekenay roay roay roany devoly Ruai, ruai, asa veli di cetu Ruai, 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 asu mena tuerana Ruai, ya, ammi mia nara di susi Fa ino rasika manaraka indray dia mpanompon'Andriamanitra anankiray marimarina kokoa mpitandrina avy eo amin'ny FGKM Amboibe ilay fitahiana dia falamandray ny pastora Rafitson Barifler izahay rehetra tao anatin'ity fandarana miompy ity. Ia dia faly miarahaba ny mpanaraka ny fandarana miompy ihany koa, miarahaba ny tompon'andraikitra rehetra eto amin'ny TV Plus ihany. Ary miarahaba manokana anao feno hery. Dia manondra ny fiadanan'ny tompo ho amintsika rehetra. Mampanompon'Andriamanitra anao a, inandray no fotoana dehibe karakarain'ny fiangonana atoato. Ia, amin'ny alahady fahatelo ny volana novambra, toy ny fanao isan-taona izany dia natokana ho alahadin'ny mpitandrina ka dia ny tontolo andro no hanatanterahan'ny fiangonana miaraka amin'ny zanakam-pelezana sy ny tsara sitrapo rehetra amin'ny 3 novambra ho avy izao izany. Misafidianareo ilay fitoerana ilay fotoana hoe tontolo andro ny alahady fahatelon'ny volana novambra, manahoana kosa indray ry pastora ny programa ao anatin'izay manomboka maraina? Ia, ny programa izany toy ny fanao isan-taona dia manomboka amin'ny 6 ora sasany ny fanompoko vavahana izay faranana amin'ny fandraisana ny fanasan'ny tompo. Dia rehefa izany a satria izany nanomboka tamin'ny taona 2020 mitohy amin'izao taona 2020 izao dia nisy ny fotokevitra lehibe izay noraisin'ny fiangonana araka ny Apokalipsia 20:5 no hoe indro avaozitry ny zavatra rehetra. Fanao mahazatra hatramin'izay dia ny maraina ihany mantsy a rehefa vita ny fandraisana ny fanasan'ny tompo dia izay ny fotoana. Fa amin'ity manokana amin'ity taona ity izany a dia tena ny tontolo andro, izany hoe vita ny fandraisana fanasan'ny tompo a, dia misy sakafo amidy amin'ny vidiny mirary hitsinjovana andreo izay lavitra. Rehefa izay a dia mitohy a ny fandaharam-potoana amin'ny alalan'ny fiderana rano fotsiny a, ary rano moa dia afanain'ny groupe lahatra sy ny sampana velona rehetra ao amin'ny fiangonana, ary dia mety isy ihany koa ny surprise a izay ho tonga hanome voninahitra an'Andriamanitra ao anatin'izany araka ny talentany tsirairay. Mahakasika manokana an'izay tapany ariva fiderana rano fotsiny izay, mety isy fitompidirana ve mandritry ny fotoana ariva eo? Fitoriana filazantsara moa no atao dia ezahana izany a no hoe maimaim-poana na izany na tsy izany a. Misy tenin'Andriamanitra moa no hoe aoka izay ampianarina mba afoy zavatsy ho an'ny mpampianatra. Eto moa ny zavatra lehibe izany dia izay fo ny olona araka izay fahafalim-pony fa tsy misy ny vidim-pidirana. Mety hoe mpamarana ary pastora fanentanana ho an'ny zanakam-pelezana rehetrarehetra avy eo amin'ny FGKM Amboibe ilay fitahiana sady antsony koa ho an'ny mpijerentsika ny tokantrano. Misy teny ao amin'ny salamo 7:17 ny 1 amin'ny anaran'ny tompo: haleloya, fa tsara ny mihira ho an'Andriamanitsika
iny mamy sady mendrika ny fiterana sady hery lehibe ho anay amin'ny fitorinany filazantsara no hovoninahitr'Andriamanitra ny fahatongavantsika rehetra manotrona manome voninahitr'Andriamanitra amin'izany fotoana izany ka dia manao antsoavo amintsika rehetra ny zanakam-pelezana ny fiangonana ray manontolo indrindra ny tsara sitrapo rehetra mba ho tonga amin'izany fotoana izany ary dia misy tenin'Andriamanitra moa araka ny valopy alahady mpitandrina fanao isan-taona dia ao anatin'izany no misy ny tenin'Andriamanitra ny hoe ary hita izay manisy soanao aho fa izay mandray anareo dia mandray ahy dia izany nentina manao antsoavo ny tompo amalofo antsika rehetra dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Misaotra ny pasteur Hafidson Bariflera izay mpitandrina avy eo amin'ny FGKM Ambohibe ilay fitahina no mendato anatin'ny fandaharantsika manentana antsika rehetra ny tokantrano ny zanakam-pelezana avy amin'izany fiangonana izany fa isy ny alahadin'ny mpitandrina izay ho ataony tontolo andro ny fahatelo ny volana novembra ho avy izao. Izay ny afatra mahakasika an'izay andondrantsika andray vahiny hafa rehefa avy eo. Mpanompon'Andriamanitra anankiray avy eo amin'ny FGKM Ambodifatra Martiora indray no tonga ato anatin'ity fandaharantsika ity. Androana dia faly mandray an'Andriamatoa Randriambahiny izay mpiraom-piangonana avy amin'izany fiangonana izany. Dia faly miarahabanao ihany koa dia miarahaba ny mpandraikitra rehetra amin'ny ato amin'ny tevaplusy ny tenako dia miarahaba ny mpijery ny miobi ihany koa fa indrindraindrindra ny taranaka amin'ny FGKM Ambodifatra Martiora. Inona no zavatra ho karakarain'ny fiangonana to ato ao anatin'izay hoe fitoriana filazantsara sy ny asa fanompoana izay? Ny araka nefa programma fanao isan-taona izy ity isaky ny voalohan'ny volana novambra dia ny fetin'ny taranaka no karakarainay amin'ity voalohan'ny fahatelo ny volana novambra tia dia anatanteraka ny fetin'ny taranaka isika eto amin'ny FGKM Ambodifatra Martiora. Fotoana dehibe tokoa izany fetin'ny taranaka izany a ho an'ny FGKM Ambodifatra Martiora ary anahoana kosa indray ny programma mandritra ny alahady io. Ny programma dia tahaka izao izany hoe amin'ny valo izany a efa misy mpandrarahan'ny fiangonana eo amin'ny fiangonana izay andray ny fandraisana anjara ny isa-tokantrano. Io moa dia levalopy isa-tokantrano a raisiny aty an-tokotany io ary dia aorian' izay a manomboka amin'ny sivy eo ireo a ny fanompom-pivavahana dia mandeha arak'izay ilay izy moa misy ny rakitra isan-taranaka indray io dia amin'ny fanatanterahana ny fanatitra no anaovana izay rakitra isan-taranaka izay ka dia antsoina isan-taranaka zany a ireo anatanteraka ny fanatitra eny amin'ny alitara dia ho arabaina amin'ny ihany koa ny zanaky ny fiangonana rehetra izay afaka fanadinana ara-panjakana ka ny avatra manokana fotsiny a dia mba tokony amin'ity androany ity izany a no atolotra ny anarantsika rehetra mananjanaka afaka fanadinana ara-panjakana mba azahoana manatanteraka izay fiarabana sy fanomanana fanomezana ho an'ny zanantsika izay. Maromaro izay programma izay isy ny fanompom-pivavahana isy ihany koa ny rakitra isan-taranaka fandraisana fanasan'ny tompo a tsy adino ny fandraisan-tanana an'ireo taranaka izay afa-panadinana afatra sy fanentanana ho an'ny taranaka rehetra ihany koa ho an'ny mpijery ao an-tokantrano mahakasika an'izay fetin'ny taranaka izay. Iaka ny afatra moa dia tsy dia holazaina betsaka angamba fa fanaosika fanaontsika isan-taona ilay izy dia tsy misy ana fa la hoe misy mbola avatsika izany mbola tsy naharay ny avatra avy amin'ny fiangonana ary mety mbola tsy mandre koa izao antso atao izao dia adiditsika fiangonana adiditsika kristiana tsirairay avy a ny manentana ny fianakaviantsika mba ho tonga amin'io satria vanim-potoana lehibe tokoa izany hoe fetin'ny taranaka indrindraindrindra eo arivon'ny fiangonana izany ka dia manentana antsika tsirairay avy a mba hifanentana ho tonga any amin'ny FGKM Ambodifatra amin'io alahady fahatelo ny volana novambra io.
Minus mana teni zay fa tafita soma tsara tamintsika rehetra tany an-tokantrano tany izay afatra izay avy amin'ny propiangonana avy amin'ny FJK mamboto faritra Maritsora dia tsinona fa ny aladin'ny taranaka ny fahatelo ny volana novambra ho avy izao manomboka amin'ny valo izao dia efa misy ny programa izay ho hitan'ny mpino rehetrarehetra izay hotongeny mandritra ny fotoana io ihany koa andray vahiny afatra antsika rehefa avy eo ao arinitira anankiray ity. Dia mbola mpanompon'Andriamanitra ihany koa no tonga tao anatin'ny fandaharantsika efa teo ihany moa pastora tamin'ny heriny fa tonga izy anamafy sy hiantso faraparany ny olona mba ho tonga marobe mandritry ny fotoan-dehibe izay ho karakarain'ny fiangonana dia faly mandray ny pastora samy manana josoa izay avy eo amin'ny FJKM fararena malala Carion Manjakandriana dia tonga sotra eto anatin'ny fandaharana pastora. Miaraba ny fenoery ary miaraba ihany koa ny mpijery ny TV Plus amin'izao alady izao tompoko. Tsara angamba verintsika patsahivona mpijery indray hoe inona no zavatra karakarain'ny fiangonana zavatra ho ataon'ny fiangonana to ato. Ny alady fahatelon'ny volana novambra ho avy izao dia anatanteraka ny fetin'ny taranaka ny FJKM fararina malala. Atao izany mba hiaona ny taranaka ny fiangonana rehetra na aiza na aiza misy azy. Ao anatin'izay fetin'ny taranaka izay pastora manomboka ny firy ny fitaovo vavahana miditra inona daholo ny programa ho hitan'izay taranaka rehetra ho avy sy ho tongany amin'izay fotoana izay. Miditra amin'ny sivy ora maraina izany isika amin'ny fotoana io dia misy ny lavatom-bokatra sy ny fiarabana ireo taranaka izay nahazo diplôma ara-panjakana. Aorianan'ny fanasany tompo dia isy ny fiarahan'ny taranaka rehetra misy sakafo. Izany fotoana izany moa dia ampatsahivina ihany fa fotoana iray lehibe ho antsika taranaka ny FJKM fararina malala mba hiaonantsika. Isy ny fiara izay ho raisina eo amin'ny Luxor eo Beorika ka 3000 ariary ny sarandalana mandroso ny verina. Efa voalazan'ny pastora toy ny programa tao anatin'izany koa ny fandaminana eo amin'ny fiara hitatitra satria somary hoe misitika kely an-drenivohitra misy ny fiangonana afatra sy fanentanana ho an'ny mpijery amin'izay ary. Dia manentana anao taranaka ny FJKM fararina malala mba ho tonga any an-tanindrazana amin'io alahady fahatelon'ny volana novambra ho avy izao io. Fotoana manokana ho anao sy ny akohonanao io mba hifanatrehantsika taranaka ny fiangonana manerana ny lafivalo ny nosy. Manantena ny fahatongavanao izahay hoy ny tenin'ny soratra masina aza mahafoy ny fiarahantsika mivavaka. Dia misaotra ny pastora samy manana josoa izay mpitandrina avy eo amin'ny FJKM mafararena malala Carion Manjakandriana no vahita tao anatin'ny fandaharantsika. Meno izay efa tafita soma tsara tamintsika rehetra tany an-tokantrano tany izay afatra izay fetin'ny taranaka amin'ny fahatelon'ny volana novambra ho avy izao efa voalaza teo fa izy ihany koa ny fiara izay tatitra an'izay andeha rehetrarehetra ho any amin'ny alahady io. Tsara-patsahivana farany angaha pastora hoe manomboka ny firy ilay fiangana eo amin'ny Luxor Beorika. Izay tokoa ny tsara-patsahivana amin'ny 7 ora sasany maraina izany no miainga ny fiara izay iombonantsika ary anio no tokony ho fara fisoratana anarana na amin'izay andeha fiara iombonana na ho an'ireo taranakitsika izay afa-panadinana. Dia misaotra ny pastora izay ny afatra hony dia andaontsika anaraka hira anankiray dia andray vahiny farandray rehefa avy eo. Camila,
Hitantsika teo fa nisy tanora no raisintsika tao anatin'ny fandaharana fikambanana tanorampira ao anatin'ny fiangonana iray a. Teo ihany koa ny mpanompon'Andriamanitra maro be izay mikarakara fetin'ny taranaka amin'ity farany indro any ity indray dia solotena anankiray izany hoe filohan'ny sampana lehilahy kristianina avy amin'ny fiangonana anankiray a no raisintsika dia falomandray ny Andriamatora Nefson Robert izay filohan'ny SLKVA Ambotraraba na ny sampana lehilahy kristianina vonona Ambotraraba avy eo amin'ny FPVM Ambotraraba famonjena ny ekipa rehetra tao anatin'ny fandaharana miompi dia faly miaraba ihany koa ny fenoery a ary miaraba ihany koa mpanaraka ny fandaharana miompi a ao amin'ny televiziona TV Plus hoe Madagasikara SLK amin'ny sampana lehilahy kristianina anareo izany hoe fikambanan-dehilahy mitorentory a amin'ny tenin'Andriamanitra inona kosa indray no zavatra ho karakarainareo ato ato Eny tompoko zavatra karakara ny atao ato moa dia mankalaza ny fahadimy taona izay amin'ny taona tikatra dia fanokafana moa fa vita dia ny famaranana amin'ny 3 novambra dia amin'io 3 novambra io izany a dia hetsika goavana amin'io satria ao ny fanatanterahana ny albuma voalohany a rakitira izany dia ny maraina ihany koa moa dia mbola ao ny fiderahana famezam-boninahitra an'Andriamanitra dia amin'izany ihany koa no ananganana sy fanokanana ny tsangambato dia famarana anazy moa dia mbola misy ihany koa ny fandraisana fanasan'ny tompo Mankasika an'ilay fotoana amin'ny fahatelon'ny volana novambra manomboka amin'ny firy loha ilay fotoana maraina inona daholo ny zavatra hitranga amin'ny maraina dia manomboka amin'ny firy indray ilay fotoana hariva mandritra n'ilay tapakandro any natokanareo hanaovana fiderahana Le fotoana aloha amin'ny maraina dia manomboka amin'ny sivy ora tsy diso dia ny amin'ny hariva ihany koa manomboka amin'ny amin'ny ray ora izany a dia ao ihany koa ny selikato fohibe atanan'andrano ampandrana no anafana ny fotoanany izany a izay fantombiasan'ny selikavia ihany koa dia manentana antsika rehetrarehetra mba ho tonga maro amin'ny fotoana io satria amin'ny fotoana io dia tena hoe miavaka mihitsy izany a ny amin'izany famarana izany satria andro lehibe izany amin'ny hoandro a ka dia manentana antsika mba ho tonga maro ary amin'izany koa dia mbola manentana ihany koa hoe ny amin'ny hoandro 3 novambra io sika rehetra vahiny izay nasaina rehetrarehetra satria betsaka moa ny vahiny izay nasaina eo aza mierikery tsika hoe mitondra sakafo fefa ao koa sakafo izay tena hoe ho ampy zaraina ho antsika izy io dia sakafo amidy amin'ny vidiny mirary ka dia aza mierikerika sika anatin'izany fa aoka mba tena hoe hifantoka sara amin'ny asan'Andriamanitra ary ny fantokoavanao ihany koa dia tena hoe anisan'ny tena hoe voninahitr'Andriamanitra ka dia raha tonga ianao amin'ny andro a dia azo hery tokoa ary tena azo hery anatin'izany a satria ny asan'Andriamanitra ho vita ianao koa azo hery ka dia ny amin'ny fotoany koa moa izany dia tsy de misy ny vidimpidirana izany fa rakotra ny tatazana arak'izay vonao Mankasika an'ilay sangan'asa voalohan'ny SLKVA izay hivoaka amin'io fotoana io a mividiny ohatrinona no ahafahan'ny olona mividy an'izay amin'io moa izany dia efa nizahana mihitsy mba hoe ho zakany be somo maro e dia vidin'izy izany dia toy hoe mirary dia mirary tokoa amin'ny 7000 ariary fa dia mangataka atsika mba handray anjara ao anatin'izany satria io izany tena hoe premier album izay karakarainy sampana lehilahy kristianina vonona Ambotraraba ie afatra sy fanentanana farany ary prezidan hoe tsy ampamaranana ho an'ny mpijerentsika rehetra ny tokantrano anotrina anareo anatin'izay famaranana ny fankalazana ny fahadimy taona izay ny afatra farany moa dia zao ihany hoe tongava maro satria fatongavanao dia hery lehibe ho anay a sampana lehilahy kristianina vonona satria hery lehibe ho ihany koa ho an'ny fiangonana amin'ny hoandro a mba afaka tena hoe fanotrona sy fampitondram-bavaka ao anatin'izany ary mbola manentana ihany koa ny amin'ny sampana lehilahy kristianina iselikato fohibe atanan'andranampandrana satria ireo koa dia tena manana maizy azy ka dia mino aho fa tena vorolanina amin'ny vahoaka n'andriamanitra amin'ny andro ka dia tongava maraina tongava hariva aza totara ianao fa ahita voninahitr'andriamanitra eo anatin'izany zavatra izany ary tena hita ihany koa ianao a izany tena hoe sampana lehilahy kristianina vonona izany dia tiako apetraka fotsiny eto hoe a ny albuma izay avoaka any amin'io moa dia nitondra lohateny hoe vonona satria izay moa izany mahalehilahy kristianina vononanay e
Misaotra an'Andriamatoa Ranay Pison Robert izay filohan'ny SLK VA Ambotraraba na ny sampana lehilahy Kristianina Vonona Ambotraraba avy eo amin'ny FPVM Ambotraraba famonjena misy azy ireo a napita tamintsika rehetra tany an-tokantrano tany famamarana ny fankalazana fahadimy taona izy ireo nefa telo amin'ny volana novambra ho avy izao a tao anatin'izay ny programma maro be izay nytanisainy tamintsika teo. Atreto ihany koa no farana fotoana natokantsika andraisana vahiny a ndao ndraintsika naraka hira ho toy an'ny fandaharana. Tudo e é mais
ampina zany lalana avy any faratra. Natampina zany lalana avy any atsimo. Na di manao zay ho afandiazany devoly Jesosinay mandokatra lalana avy any ambony. Natampina zany lalana avy any jefana. Natampina zany lalana avy atsinanana. Matoky izaka tsisy atahorana iakory Jesosinay mandokatra lalana avy any ambony. Farana sady indray ny fandaharantsika tamin'ity anio ity misaotra anao izay ny naharitra niaraka tamin'ny teto hatramin'ny faran'ny fandaharana tao ny hira marobe izay noentinay namelomelomana ny fanaonao a tao anatin'izay ihany koa nisy ny toriteny izay nanomezana lesona vaovao anao indray a tao ihany koa ny vahiny ihany koa moa izany efa mahazatra anao foana fampizara vaovao manentana antsika rehetra ny tokantrano any anohana hatrany ny asan'andriamanitra etiam-pamaranana dia misaotra ny ekipa teknika rehetra misaotra ihany koa ny madame Bakolo amin'ny stand T243 avy amin'ny center biologique ka nampiakanjo ny mpanolotra andinin-tsoratra masina antsongaina tao amin'ny estera toko favalo ny andinin'ny fahenina noentinay anaovana velomanao manao hoe ny anaran'ny tompo ka ataoka hoana no fijeriny loza anjo ireo mpirayfiriny namiko sy ny fandringananaireo iray firazana namiko amen dia misaotra anao izany araka taminay hatramin'ny farany a manome fotoananao ihany koa hiaraka aminay indray amin'ny herinandro izao. Zither Harp
Terima kasih.